Hamaranantsika izay tontolon'ny baolina kitra izay dia ny fiadiana ny amboaran'i Madagasikara na ny Telma Coupe de Madagascar izay nasiam-panovana fa tsy toy ny isan-taona indray ny faninanana tamin'ity taona ity. Araka ny voalaza nandritra ny antsapaka nialohan'ny manasa nialohan'ny ampahefa-dalan'ny Telma Coupe de Madagascar tokoa Norbert dia voalaza fa ny kianja ny Rabemananjara no handray ny manasa-dalana ilany izay tokony hihaonan'ny Cnaps Sport sy Elgeco Plus. Eto amin'ny kianja Mahamasina kosa no handray ny manasa-dalana ilany hihaonan'ny Uscafoot sy ny AS Adema. Noho ny hamaroan'ny hetsika ataon'ny federasiona anefa dia nampiantso ny ekipan'ny Elgeco Plus sy ny Cnaps Sport izy ireo ny alakamisy maraina teo amin'ny hanovana izany kianja hilalaovana izany fa tsy any Mahajanga. Taorian'ny natsapaka natao ary dia tapaka fa samy hatao eo amin'ny kianja Mahamasina avokoa ireto manasa-dalan'ny Telma Coupe de Madagascar ireto ny fahatelopolo ny volana septambra ho avy izao. Mitondra fanazavana mahakasika izay ny filohan'ny Federasiona malagasin'ny taranja baolina kitra, Doda Andriamiasasoa. Ny activité an'ny federasiona amin'izao fotoana izao dia tena maro ary tena tsotra tokoa izany. Satria voalohany indrindra isika manomana lalao iraisam-pirenena eto Mahamasina. Fantatsika ary hitanareo mpanao gazety ny zavatra miseho eto amin'izao fotoana izao fa tonga daholo ny mpilalao rehetra niezaka nanao ny asany ny federasiona ny amin'iny satria izay ilay izy e, mpilalao milalao ny ray aman-dreny mikarakara, entraineur manomana ara-teknika dia ny mpijery mijery baolina dia manasa ny mpijery baolina rehetra ho tonga ao Mahamasina amin'ny alahady ho avy izao. Fantatsika ny fidirana fa 5000 ariary dia 20 ariary dia 50 ariary ho an'ny olona central. Ny vehivavy dia handeha ho any Afrique du Sud hanao Cosafa. Miainga faramparan'ny herinandro ity ry zareo. Ny beach soccer dia andeha ho any Mozambika hiainga rahalina ry zareo fa vonona izany. Etsy andanin'izany ny commission electorale manomana ny fifidianana izay ifanarahan'izy sy ny fifa sy idiran'ny federasiona kely ary fa izy no manao an'io miaraka amin'ny fifa fa anjaran'ny federasiona miandraikitra ny logistique amin'izany. Izay izay izany amin'izao fotoana izao ny zavatra ataon'ny federasiona amin'ity herinandro ity. Manaraka izany, momba ny Championnat de Madagascar dia efa fantatrareo, mandeha poule des As amin'izao fotoana izao, misy ny match amin'ny herin'Alahady any Antsirabe sy any Majunga dia amin'ny fahatelo amby 20 ny volana ny andro farany amin'ny poule des As ahitana izay fidirana Madagascar. Ny asabotsy 22 dia any Majunga ny lalao miverina iarahana hihaonana amin'i Mozambika. Eto Madagasikara izany any Majunga no anaovana azy, izany hoe manjefatrefatra ihany koa ny fandaharam-potoanan'ny federasiona amin'izany. Izay sy izay raha toa mpampitokana ny andraikitry ny federasiona amin'ny compétition amin'ity volana ity. Ny zavatra nifanarahana tamin'ny voalohany dia ny finaliste anankiroa no mandray ny quart de finale dia mitohy amin'izay any demi finale. Izany no nahatonga ny quart de finale izay tsy azo noterahina teo Mahamasina ny sabotsy sy alahady tamin'ny quart de finale iny dia tsy maintsy naverina natao zoma na dia efa niresahana ary fa saika natao tany Vontovorona ilay izy satria privilège ny ligue Naramanga no mandray ny quart de finale dia nahazo koa mandray demi finale satria mbola tafakatra ny Cosfa ny ligue Naramanga dia misy baolina eto Naramanga baolina anankiray satria samy club Naramanga manao le club anankiroa tafakatra amin'ny andaniny dia tsy misy avy any Majunga na iray ary ny anankiray avy any Itasy ny anankiray avy eto Naramanga ny activité an'ny fédération be dia be satria any Majunga Betsaka ny match natao tany ary isan-kerinandro izany dia hiverina any foana, noho izany dia nandinika ny federasiona arakaraka ny nanapaka tamin'ny fivoriana satria tsisy club masaka intsony manao amin'ilay izy ary ny raharahan'ny coupe koa dia tsy misy izany hoe neutre izany ny terrain fa tsy maintsy any amin'ny anankiray no anaovana an'ilay izy dia nanapa-kevitra ny hamindra an'ilay izy na eny Vontovorona na eto Mahamasina ka amin'ny alalan'ny atsapaka eo anatrehan'ny ligue anankiroa no anaovana an'izany dia tanteraka izy iny dia eto Mahamasina no anaovana azy. Ny Elgeco Plus dia nanamafy hoe tazomina avy amin'i Majunga, ny Cnaps dia niteny hoe afindra avy amin'i Majunga, noho izany dia natao atsapaka koa ny amin'izay dia tapaka avy eto Antananarivo no nanaovana azy. Tapahana indray nony avy eo natao atsapaka hoe aiza no atao ilay izy. Eto Mahamasina sao any Vontovorona izay Itasy dia hita teo fa eto.